Pivoca Malagasy sy ny vokana Antananarivo. Voaraiky ireo fangatahana nataonareo mba hilatsahako ho vidiana ho ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra, satria efa nilaza taminareo aho fa tsy amboadidy, efa nanome toky anareo aho fa tsy hamela ny vokatra malagasy irery, ary efa nanambara taminareo aho fa hanokana ny andro sisa rehetra iainako anarena ny ity firenena malalatsika ity. Noho izany, rehefa nandinika tamin'ny fotoana, rehefa avy niresaka sy nahazo ny tso-drano avy amin'ny fianakaviana, indrindra inena, rehefa avy nifanakalo-hevitra tamin'ireo namana sy tapaka mpanao politika sy ireo fikambanana maro samihafa, rehefa avy niresaka tamin'ireo rafitra mikarakara ny fifidianana, ary rehefa nahazo ny tso-dranon'ireo ray aman-dreny, dia nametraka teo ampelatanin'Andriamanitra ny fikasana sy ny fandritsika rehetra, ny asa izay ho atao, dia nanapa-kevitra fa irotsaka ho vidiana ho ben'ny tanàna Antananarivo renivohitr'i Madagasikara. Noraisiko izany fanapa-kevitra izany a ho fanarenantsika miaraka ny renivohitr'i Madagasikara, ary ho fanomezana ny tolona ho fanavotana ny malagasy. Apetraka manomboka androany ireo fangatahana ny antotantaratasy rehetra ilaina amin'izany filatsahako vidiana izany. Mino aho fa tsisy intsony ny sakatsakana tsy hahafahan'ny kandida hilatsaka ho vidiana amin'ny fifidianana izay ho avy. Farany dia mitona sahady nivoaka ny Antananarivo renivohitra sy nivoaka malagasy rehetra ho vonona ny ray anjara mavitrika amin'ny fifidianana izay ataontsika amin'ny faharaika ambin'ny folo ny volana desambra ho avy izao. Ombantsika mandrakariva ny Andriamanitra.